Saliana indray tomboky lasy tomboky vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity ary manasanao mpitiavana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny TRMDM izay nilaza fa tsy ekena ny fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena. Mangataka ny fandraisana andraikitry ny fanjakana izy ireo amin'ny famerenana tanindrazana ny volamena milanja 13.5 kilao, vola ravoavy sy tsisy 1400. Tsy ekena ny fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena hoy ny vondrony mpanohitra tena rotoben'ny malagasy ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM. Takin'izy ireo ny fandraisana andraikitry ny fanjakana amin'ny famerenana antanindrazana ny volamena milanja 13.5 kilao izay sarona tany Afrika Atsimo. Palahelo ary makarary fo ny mijeren'izany hoe hay le malagasy ty tena mahantra ambonin'ny reny amapolo ny amandroapolo ny kilo any amin'ny firenekafa no hita dia mbola mandatra gasy ihany manao an'io ka za dia milaza aza atao tantely afa-drakotra na harem-pirenena avy ireny atao tanindrazana io. Miantso ihany koa ny fandraisana andraikitry ny fanjakana manoloana ny sosialim-bahoaka indrindra ny fiakarana miopampana ny vidin'entana ilaina andavanandro izay efa mila tsy ho zakany ankamaroan'ny mponina ny fandisifana azy. Dia mandraisa andraikitra indrindra fa ministry ny commerce fa midangana be ny vidin'entana aza asiana fisalasalana rehefa tsy vita dia aloha mametraka fa midangana ny vidin'entana tena tsy zakan'ny olona tsony ny fahefa mividy ka za dia milaza fa io vahoaka io rehefa anao nankibony dia mandeha ho azy io ary ny fandriam-pahalemana dia zao marina tokoa ny tenin'ny filofa fa manomboka efa miena izy io fa manomboka mba hita sotra efa mba manomboka miena ny resaka fandriam-pahalemana fa raha mbola zao no zavatra miseho mikasika ny resaka vitangan'ny PPN sy ny rehetrarehetra io dia mety ho hafahafa inge ho any zava-misy dia vokatry ny fahatrana daholo. Za zao milaza aminareo itenin'ny resaka jirama isorako ny président ny assemblée fa amin'izao fotoana zao adiny 8 no tapaka ny jiro tonga amin'ny facturanao tsy afaka ao anatin'ny facturanao ny adiny 8 fa mifandohanao foana mifandohanao mihoatra azy dia mba ahoana koa mikasika ny jirama io ahoana io tsy vitany hoe gadraiko le directeur teo aloha iny ataoko saika tsy vitan'izay io fa zenanao tsinotsinona ny firenena ty ka zenanao tsinotsinona ny vahoaka malagasy ka nanao tantely afa-drakotra ny harem-pirenena na jiro na inona tena tokony izakany tena zavatra rehetrarehetra ray manontolo fa io zavatra io matoy mihetsiketsika ohatran'io efa tsy zakan'ny olona tsony ny zavatra rehetrarehetra ka andre matofilo araky ny teninao hoe andao hiaraka dia hoy amantsy anao ny hoe tsy ekenay ny fanakorontanana firenena tsony aloha kanefany rehefa ohatra moa ka modina tsy hoeny dia fantatrao tsara andeha matofilo fa zanaky nefa mangotraka koa ahako tsy atahotra ny angorovitsika izany fa tsy maintsy hitsangana ho an'ny fireneko raha ohatra ka modina tsy eny ny feoko. Ny TRMDM izay laza fa mijoro hatrany amin'ny fiarovana ny sosialim-bahoaka. Ny mpikamanao anatin'ny TRMDM dia anatanteraka fionabe entananjiniana ny raharaham-pirenena ary andraisana fanapahan-kevitra. Nambarany Ramatoa Arlette Ramarson fa alatra misy firaisana tsy kombakomba ny raharaha volamena milanja 13.5 kilao avy eto Madagasikara ary ilaina ny fidiran'ny Interpol ao anatin'ny fanaovana fanadihadiana amin'ity raharaha ity. Ajelo koa behivavy ary alatra misy firaisana tsy kombakomba ny raharaha volamena milanja 13.5 kilao izay avy eto Madagasikara ary tratra tany Afrika Atsimo hoy ny mpitsara iraisam-pirenena teo aloha Arlette Ramarson. Nambarany ihany koa fa ilaina ny fidiran'ny Interpol ao anatin'ny fanaovana fanadihadiana ao anatin'ny tsiraraha ity mba hialana amin'ny kolikoly sy ny tsy maty manota. Raha milafy lalàna azo tanterana tsy olana an'izy zany rehefa voaporofo atsika le izy dia mangataka fotsiny tsika hoe avy ireny le izy fa tsy ihany ny tena olana fa hoe iza marina nanamoaka an'io ahoana fomba namoana an'io ary iza no impliqué ao anatin'io raharaha io fa tsy azo ahodikodina amin'izany hoe avy ireny hoe zao hoe dia rehefa miverina koa dia tokony hoe tonga dia alefa any amin'ny banque centrale fa firy kilo moa itsika na amin'ny banque centrale taontsika daholo no mameno ny fournisseur ny anepita fahitako azy aloha hoe tsika fournisseur ny anepita
ka noho izany le aminay zany a de avereno a apetrahany banque centrale de atao scellé mihitsy le izy tsy io ihany fa nyrehetrarehetra satria araky ny renay a pas plus tard qu'une semaine talohan'izay de mbola nisy ko 80 kilos de araky ny siosio mandeha humeur zany a zay tsy afaka hoe anamafy an'izany a fa tena hoe organisation mafieux le izy organisation mafieux zany hoe tafiditra daoly a na ny exécutant na ny de bien sûr ny ina moa izy ny atodony kotrika tsy mandeha tsisy zavatra mivoaka am'izao ary raha eny amin'ny douane tonga de tratra mety amintsika de efa misy an'izao one misy gendarme misy an'izao tsisy nandeha tamilony daholo fa voaka foana le zavatra aleo ny Interpol manao azy aleo ry zareo manao azy ary mba miangavy zay hoe azasina extradition zany marina fa misy lalàna iraisam-pirenena convention des Nations Unies milaza fa hoe rehefa ny olona avy aty amin'ny taninao zany hoe inculpé any tany hafa de afaka mifanaraka hoe avereny ny olona ireny a fa aloha tsaraina aty aminay le izy fa zay aloha de azafady indrindra fona amin'ny fitsarana sy ny ministre ny fitsarana sy ny rehetrarehetra fa tsy matoky mihitsy zay zany fitsarana zany de ireo reny raha ny orsine hatram'izao mbola tsy mazava tsara de tsy azava ndray koa io aleo any fa any neutre terrain neutre ao ny Interpol ao ny Afrique du Sud ao ny rehetrarehetra afaka mijery an'ilay izy a tsy misy intérêt naizana izy fa itinge mety voakasikasika daholo gne raha olona ambony reo za tsy miteny ny exécutant ray ihany fa matoa misy an'izany zavatra zany de mety misy voakasikasika ao de tsy ahitana mazava mihitsy fa de ifanjevojevo ao daholo adielika be vavanga io zavatra ataony hoe ary tena vol organisé na inona tenenin'ny olona c'est un vol organisé et c'est un trafic ary ohatran'ny karazana blanchiment d'argent mihitsy a ny amoanan'ireo volamenareo any apita miantso ihany koa ny tokony anafanganana ny fanadihadiana mba ahitana ny marina sy ny tena adi-doha mikotrika ny fanondranana volamena 7.5 kilao hatratra tany Afrika Atsimo ary matoa Arlette Ramarson. Mariana fa androany no niakatra fampanoavana teny amin'ny PAC na pôle anticorruption ireo ayahina tafiditra anatin'ny raharaha fanondranana volamena antsokosoko lanja 7.5 kilao izay tratra tany Afrika Atsimo farany teo. Anisan'ireo voalaza fa hoenona tamin'ity androany ity ireo roalahy tsy nandray ny fiaramanidina. Eo ihany koa ireo mpanamory fiaramanidina roa. Ankoatr'ireo dia voalaza fa anisan'ireo tokony hoenona ihany koa ny mpiasan'ny fahadiserana na Toliara. Mbola ho tatelina amintsika ao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manaraka ny andindiny mahakasika izay. Zava-dehibe ny fametrahan'ny agence de recouvrement des avoirs izay voalaza nandritry ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia lasa teo. Ny fanazavana noentiny avy eo amin'ny sampandraharaha iadina amin'ny famotsim-bola sy famatsiam-bola ny asa fampiroroana na ny samfinina no arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Voaresaka nandritry ny filan-kevitry ny ministra farany teo ny raharaha fanondranana volamena tsy ara-dalàna 7.5 kilao izay tratra tany Afrika Atsimo sy ny fametrahana tsy ho ela ny agence de recouvrement des avoirs. No tsy aivy ny télé-général ny Samifine fa efa nametraka ny pekat-pirenena iadina amin'ny kolokolo isika ary lafinasa tokony tanterahana ny famererana vola azo avy amin'ny fandikan-dalàna toy ny kolokolo. No antotranteriny fa tsy masakana olona tsy amerikeloka raha ny famonjana fotsiny. Tena mahomby indrindra dia sady misambotra mampiditra ponja no alainao ilay fananana azo avy amin'ny fandikan-dalàna mba tsy ahafahany mamerikeloka intsony. Satria raha mbola eny ampelantanany ireo fananan'ireo raha mbola afaka mitantana ny ireo fananan'ireo zany ny mpanao eloka isan'izay mpanao kolikoly a dia voalohany mbola hanao kolikoly ihany izy. Zany hoe mety ho afaka ary izy zany amin'ny fanenjehana azy. Afaka manakarama mpisolo vava, mahay sy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena any izy zay mety hanimbatsimbana ny fanenjehana azy. Marina fa zony ny anana mpiaro, anana fiarovana fa zony fanjakana ihany koa ny manenjika azy ary amin'ny sakana azy mba tsy hampiasa ny vola azony avy amin'ny fandikan-dalàna hoentiny manao misakana ny asa-pitsarana. Ary indrindrandrindra mbola manana ovantanina ny mpanao eloka raha mbola manana an'izay fananan'izay any izy ka rehefa vita ny saziny dia misy ovantaniny eo ary vao maika ary izy hanamafy an'izay ary io le fananana azy avy amin'ny fandikan-dalàna io koa dia mbola mety hamatsiana asa ratsy hafa
satria ny olona mpanondrana andramena ohatra mety lasa indray izy manondrana volamena dia manondrana vatosoa arakaraka zay ahafahany mampiasa vola eo. Raha ny zava-misy atreto eto Madagasikara dia rehefa azon'ny fitsarana na ny mpitandro filaminana ireny fananana azo avy amin'ny tsy ara-dalàna ireny dia simba na miendanja ny vidiny satria mbola mitarasoka ny raharaha-pitsarana. Maninona no ilana sampan-draharaha manokana le izy dia satria io sampan-draharaha io no hitantana an'ireny fananana ireny. Ny zava-misy hatramin'izao eto Madagasikara dia rehefa hazon'ny fitsarana na ny mpitandro filaminana ireny fananana ireny dia lasa simba sy miendanja miena zany ny vidiny satria mbola mitarasoka ny raharaha-pitsarana. Dia ny afarany lasa sady tsy mahazo tombony na ny fanjakana na ilay olona arakarak'izay fanapahan-kevitra ny fitsarana eo. Andray ohatra hoe raha mandray ianao ohatra misy orinasa ohatra natsangana anaovana famotsim-bola, tratra ilay olona manao ny fanenjehana ianao mbola ataony famotorana satria tsy vita amin'ilay andro zay azon'ny fanjakana atao nanomboka hatramin'ny ananantsika n'ilay hitsy vola nomba ny famerenana ny fananana azo nomba ny azo avy amin'ny fandikan-dalàna ny tonga dia miazona alohan'izay orinasa zay. Fa raha le trano fotsiny sy ny fanaka ao anatiny tsy dia manambidy kokoa noho ny hoe lay varotra mihitsy no azon'ny fanjakana. Dia izay no ilana mpitantana an'izay fananan'izay zany hoe lay sampan-draharaha izay tokony ho atsanganyity zany no mitantana mampandeha n'ilay orinasa satria orinasa mamokatra no misy vidiny fa raha ohatra ka trano sy fanaka fotsiny miena vidy izy. Zay zany isan'ny ilana n'ity sampan-draharaha zay tokony ho atsanganyity. Ankoatran'izay mety misy ohatra ny fiara sarobidy. Tsika zao tany Frantsa tamin'ny taona 2020 dia vao nahita fa nisy zanaka mpitondra aty Afrika zay nigiazana ny fananany. Isan'ny fananan'io zanaka mpitondra teo aloha io dia trano sy fiara sarobidy. Reny zany mila fikarakarana sy fampandehanana ireny mba tsy hiendanja ka rehefa ho amidy izy dia mba azahoan'ny fanjakana ny mamerina ny tena amin'ny tena vidiny. Tsara ny fanapahan-kevitry ny fanjakana iroso amin'izay fametrahana ny sampan-draharaha manokana izay ahafahana mahomby kokoa eo amin'ny fitsirihana sy ny fanagiazana ireny fananana ireny na eto Madagasikara na any ivelany. Nambaran'ny télé générale ny Samifinina fa misy ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara sy ireo firenena mikambana ao amin'ny Arimsa anisan'izany ny Afrika Atsimo ahafahana mampamerina ireo fananana toy ny volamena na ny fananana hafa anatin'ny raharaha hafa ihany koa. Mikasika izay resaka izay hatrany dia nitondra fanazavana mikasika ny anjara andraikitry ny Samifinina amin'ny ankapobeny rehefa misy tranga fanondranana tsy ara-dalàna volamena amin'ny ankapobeny ny tale jeneraly izany sampan-draharaha izany. Ny Samifinina dia tsy maintsy mifandraika foana amina famotsim-bola no anjara andraikiny. Zany hoe raha hiambina n'ilay volamena sy ny sisa sy ny hoe hiambina assistance sy sisa misy foana sampan-draharaha zay natao anao an'izay. Fa miara-miasa amin'ireo ny Samifinina eo amin'ilay vaovao ara-bola. Azon'ny Samifinina atao ihany koa mitondra fanadihadiana miainga avy amina fanondranana tsy ara-dalàna arena-kibon'ny tany toy ny volamena na vatosoa ka arahana famotsim-bola zay. Ary manao an'izay zay rehefa napita raharaha mikasika zay zay dia mbola mampita an'izay foana zany. Zany hoe rehefa mahazo n'ilay vaovao tsy Samifinina zany hoe ity reto orinasa reto na ity olona ity dia mpanondrana volamena tsy ara-dalàna dia mitsirika n'ilay vaovao ara-bola jerena ny lay orinasa tena manao an'izay tokoa ve ilay orinasa manaona ny compte na ny an'ilay olana na ny an'ilay orinasa ahitana taratra an'izay ve tsy adinontsika fa ny fanondranana tsy ara-dalàna ny volamena na vatosoa dia iny azo raisina ho toy ny fandikan-dalàna ny andohana dia ilay fomba fanafenana azy sy famoahana azy ary fanafenana koa ny vola azo amin'izay na fanovana endrika amin'ny vola azo avy amin'izay zay ilay famotsim-bola. Zany hoe tena ao anatin'ny fahefan'ny Samifinina zany ny anao an'izay fanadihadiana izay fa avy aty amin'ilay endrika famotsim-bola. Mifameno zany ny asanay sy ny asan'ny mpitandro filaminana sy ny asan'ny zareo amin'ny fahadijeranana izy zany mijery an'ilay fidirana sy fivoahan'ilay
vola maloto le zafady lay arena kibony tany a miaro ny tsy voanjany sisy tany ary mijery an'izay olona zay mety namoaka an'izay a izahay kosa mijery an'ilay lafiny ara-bola mijery an'ilay fivezivezen'ny volana hoe aizany vola azo aizany tombony a azo ny tamin'io ny tsy azotsika dino ihany koa ny endrika toreny a dia mety endrika famotsim-bola zany hoe mety nisy fiandoka an-dalàna hafa akoatra amin'ilay fitrandrahana tsy ara-dalàna sy fanondrana tsy ara-dalàna volamena mety tafiditra amina raha hafa ireo olona ireo tsy voatery fanondranana volamena tsy ara-dalàna fotsiny ihany a no fadikan-dalàna ataon'ny olona voakasika zany fa mety misy zavatra hafa dia isan'ny jerenay daholo reny zany a ka ahafahanay mampita vaovao any amin'ny fitsarana aloha na ny amin'ireo sampandraraha hafa zay mety ho voakasika ilay fanadihadiana ataonay ny endrika isehony anankiray ohatra zao dia hoe manondrana volamena ny orinasa raina maromaro dia tsy mamerina n'ilay vola vahiny zay azony avy amin'izay fa fandikan-dalàna zay le tsy famerenana vola vahiny zay a sady efa fandikan-dalàna momba ny etra no fandikan-dalàna ihany koa momba ny vola vahiny fa rehefa avy eo amin'izay a iny vola vahiny iny a dia na apetrany any ivelany any amina compte any ivelany na mety any amin'ireny atao hoe paradisan'ny tsy mpandohetra reny a dia na ividianany a entana indray a fanafatra toy ny avy amin'ny tao-trano a na entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro averiny ampidiriny eto Madagasikara zay le fanovana endrika dia zay le famotsim-bola zay zany dia anjara asanay ary manao an'izay zay a efa nanao fanadihadiana raharaha ohatra zay no ahafahany milaza no ohatrohatran'izao no mety fomba fiasan'ny olona tafiditra amina fanondranana volamena na arena kibony tany hafa tsy ara-dalàna. Mitondra ny fiarabanina sy firarintsoa ny filombivady mialy sy Andry Rajoelina androany ny filoam-piangonana eo anivon'ny fiombonan'ny fiangonan'ny kristiana eto Madagasikara. Nivoatra tamin'izany ny fankasitrahana nataon'ny FFKM manoloana ny fandraisana andraikitry ny fitondrana tamin'ny fifehezana ny valanaretina Covid-19 sy ny ady amin'ny kere any Antsimo. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarson. Nakasitraka ny ezaka vitan'ny filoham-pirenena tamin'ny fiatrehana ny Covid-19 sy ny fikarohana vahaolana miady amin'ny kere any Atsimo ny filohan'ny FFKM Monseigneur Don Marie Arsène Razanakolona archevêque Antananarivo. Nitondran'ny filohan'ny FFKM fanamarihana manokana ny ezaka nataon'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny fiainoana sy ny fakanatrany ny hevitry ny filoham-piangonana tamin'ireo fanapa-kevitra izay tokony noraisina nandritry ny fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana no lalovan'ny firenena. Afinay tamin'ity fiboana ity nahafahana nampiasa ny haingo manjery pirenena tena ataoko fa tsy voana hita ny fampivavahana nandeha tamin'ny haingo manjery tahaka ny tamin'ity taona lasa ty tamin'iny taona lasa natsony aisy ny atsony roa ary zay nilaza fa zavatra mangetaheta vavaka ity vahoaka malagasy ity ary dia diso tsapa izay ary na ireo tompona ndraikitra amin'ny haino manjery nanao hoe raovina indray ary misaotra indrindra ny nafanana nanao an'izay zavatra zay tany kalalana ary koa raha ny teti-bolanay aotrany tsy navota nanao an'izay fa ianao monsieur le président maimay foana nanaovana azy dia zahay dia fata azo maimay foana dia niasa kosa mba nizahanay oaraka zay hoe etaeta ny vahoaka malagasy zay hiampitony ary ihany koa hanome hery hiatrehan'ity valanaretina zay nanahirana atsika mianakavy ity zay. Nandritry ny fionana teo amin'ny Ray aman-dreny am-panahy no nanamavisan'ny filoha Andry Rajoelina ny Velarano ny ampipaka ny fampandrosoana isam-batan'olona sy isam-paritra ka tsy hisy intsony ny faritra adino na ihany koa sokajiana lavitra andrina. Firenena itsy ataona vaovao rakimboapolo sy roa arivo ity. Ny zavatra irina moa zany dia mba amin'ny anjaranay sy ny adidinay dia mba hitondra an'izay fampandrosoana arak'izay tratranay indrindra izay vitanay ary lofo tanteraka ao anatin'izany mba hamany olana rehetrarehetra izay misy eto amin'ny firenena ary hitondra vahaolana amin'ny zavatra izay tokony hoentina ary indrindra mba hitondra ny fampandrosoana eo anivon'ny firenena iray manontolo mba hisy fiapaikany sy fiatraikany any amin'ny tokantrano tsirairay avy. Zavatra napetraka moa fanamby natao dia hoe tsy hisy distrikta adinontsony
zay ny zavatra lehibe satria rehefa mandehana amin'ny district reny dia hita avokoa fa nareo ao filoam-piangonana mahafantatra tsara an'izany hitanareo tsara fa ajiba ireny district reny ary tsy tenenina moa dia hoe tany lavitra fitondrana mba tsy tenenina hoe tany lavitra ndriny fa tsy izay tsony ny zavatra matao fa dia ezaka tanteraka izay efa manomboka fa anaratsy kokoa ary fiara-miasa eo anivon'ny fiangonana ihany koa moa efa lazaiko milenigeny fa dia vonona tanteraka izay ifanometana fitondram-panjakana amin'izay zavatra tokony atao hoe noentina ampandrosoana eo amin'ny lafiny izay sehatra mety iskafana sy iraha manatotosa amin'ny fanavotana sy ny fampandrosoana ny firana. Nitondra ny fiarabana sy firarintsoa ny Fomivady Andry Rajoelina sy Miala Rajoelina androany ny filoam-piangonana eo anivo ny fiombonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara. Fotoana izao anaratsika ireo vaovao tapatapany manoloana ny tranga fipoahana omaly tetsy Ampasanimalo, olona roa no naratra mafy omaly. Lehilahy iray nanendaka tetsy amin'ny pavion Analakely no voasambotra. Tafakatra 12 ny olona voatily mitondra ny Covid-19 tany Morondava, renivohitry ny faritry ny Memenabe manomboka ny farany taona teo. Olona roa naratra mafy omaly vokatry ny fipoahana nampiaya izay nitranga tetsy Ampasanimalo. Mifamafobe ihany ny vaovao mikasika ity raharaha ity, toy ny milaza fa hoe power bank noentina tovolahy iray no nipoaka ka natonga izao tranga izao. Manamafy kosa ny mponina manodidina fa hoe grenade no nipoaka. Manakaikitra ny fonenana ministra raha teo no nitrangan'ilay fipoahana. Efa misokatra ankehitriny ny fanadihadiana. Lehilahy iray 13 taona no voasambotra rehefa avy nanentaka tetsy amin'ny pavion Analakely. Araka ny fantatra dia tsy zoviana amin'ireo polisy ity tovolahy ity satria efa mpamerikeloka, vao 9 taona monja izy dia efa nanao sitomahery. Efa indimy gadra izy rehefa nisazy teny Anjanamasina sy Antanimora. Ny alahady teo dia mpanao gazety efa zokiolony iray no noendahany tetsy Analakely ary lasany ny finday. Rehefa natao ny fanarandy dia tratra teny Andotapenaka ity jiolahy ity. Ny arivan'io ihany tao anatin'ny famitorana no nahafantarana fa efa namidiny teny amin'ny mpivarotra amoron-dalana teny Sorano ilay finday. Notomandry omaly atao sambavy solo mambakafo na solo dolary no afantarany maro azy izay mpandraraha anisan'ny nalaza teto Madagasikara indrindra moa afatany amin'ny faritra Savahindy. Nampiavaka azy ny fitiavany manampy ny olona manodidina azy sy ny fitiavany manampy fiangonana maro samihafa. Nafantarana azy ihany koa ny fananany fiaramanidina manokana maromaro na irony antsoina hoe jet privé irony. Nahitam-boka indray ny fiara-miasa teo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana tany Belosurtsirbina, adalo raindahany roa izay fantatra fa tompony antoka tamin'ny famitona miaramila iray tany amin'ny olafa 15 ny 3 Desambra lasa teo no voasambotra ny 7 Janoary efa natolotra ny zandary ao an-toerana izy ireo. Tafakatra 20 ny olona voatily mitondra ny Covid-19 tany Morondava, renivohitry ny faritry Menabe. Nanomboka ny farany taona teo, nisy fivoriana tsara-potoana nataon'ny OMC sy ireo tompony andraikitra voakasika rehetra mba hijereny ireo fepetra ho raisina ambanoloan'izany. Tapaka tamin'izany fa averiny indray ireo fepetra ara-pahasalamana ho fiarovana ny tsy fiparitahany ity valana retsiny ity, tsy maintsy manao aro vava-orona ny tsirairay rehefa mivoaka ny trano ajaina trany ny elanelana iray metatra. Pisoloky amin'ny alalan'ny cache-point efatra mianadahy no voasambotry ny zandary any Ambatondrazaka tamin'ity herinandro ity. Vokatry ny fiara-miasa tamin'ireo mponina sy ireo lasibatry ny fisolokiana no nahazahoana izao vokatra izao. Fanadiadiana Danio Janusia. Noho ny fisokafan'ny kariera tia loatra dia mirongatra ny fisolokiana amin'ny alalan'ny cache-point. Mpitrandraka vato misa efatra no sarin'io zandary Ambatondrazaka ny alarobia janoary teo. Lehilahy 3 ary vehivavy iray. Araka ny fanazavana dia cache-point maromaro no efa tratran'izy reto raha ny teto Ambatondrazaka satria manantona cache-point iray izy ireo ary milaza fa andefasan'ny lehiben'izy ireo vola ka mba ampindramy finday mba hiantsona azy. Ka rehefa azy ilay finday dia ampiteriny malaky ao anatin'ny repertoire ny laran'izy ireo ka ataony vola no misoratra ao. Rehefa aveo dia tonga ny SMS ary dia roboka tokoa ny mpandinjara ka manome ny vola. Tsapa tokoa aloha tatoato fa tato amin'ny faritra fiadidiko zany dia nisy trangana fisolokiana maromaro tamin'ny resaka cache-point mivola ary nahazo fitoriana maromaro ny brigady gendarmerie Ambatondrazaka dia nanao ny fikarohana izahay niaraka tamin'ny opérateur Telma dia
nahitambokana zany ary amin'izao fotoana zao dia efa tratra ireo olona nanao ny fisolokiny noho ny fiaramiasa tamin'ny vahoaka sy ireo olona victime an'ilay izy ka eto zany zay dia manetanareo olona amin'ny fanomezana vaovao maropototra ary aingana mba hahafahana misambotra reo ny ratsy ireo ary mampitandrina sy milaza reo ilay koa fa tsy petrapoana mpitandry filaminana fa andrainy andraikiny. manentana trany ry zareo avy any anivon'ny Zandarmaria Ambatondrazaka ny mba amaily ny rehetra amin'izao toe-javatra izao atolotra ny fampanoavana Ambatondrazaka tsy ho ela moa izy efatra mianadahy ireto ary dia andrasana ny toyiny. Nanao fanambarana ny ministry ny fanabeazam-pirenena Ramatoa Marie Michel Saoundrary Malala ary nitondra fanazavana manoloana ireo hetsika sy fangatahana nataon'ireo mpianatry ny ENS izay nanao fitokonana tato ato. Isan'ny voafehy ao anatin'izany fanambarana izany ny fikarakarana didim-panjakana ahafahana mikarakara fifaninanana hiditra mpampianatra ho an'ny mpianatry ny ENS. Hitatsika fa nisy savorovoro nandritra ny 2 andro zay samy nahita fa nisy fananan'olona raha simba tao anatin'izany noho ny fitakiana nataon'ireo mpianatra ny école normale supérieure makasika ny recrutement aloha raha hoe makasika ny ministère fanabeazam-pirenena ny votoaton'ny fitakiana izy ireo dia ny anaovana recrutement systématique hoe rehefa hivoaka ao amin'ny ENS izy ireo dia ho tafiditra avy hatrany ampianatra tsy anivo ny ministère ny fanabeazam-pirenena. Ireny zavatra nitranga ireny dia nentina tsapana fa mbola misy tsy fahatombanana, mbola misy olana lalina ao anatin'izany asehatry ny tontolo fanabeazana izany ary indrindrandrindra ao anatin'ny ireo paikady entina manao ny recrutement an'ireo mpianatra ireo. Ka eto dia ilaina zany ny mitondra vahaolana maharitra ary tsara mba hialana amin'ny savorovoro takizao any afarany. Anisan'ny vahaolana narosy ny ministère ny fanabeazam-pirenena dia hoe aleo raisiny ministère ny fanabeazam-pirenena ny fomba fampidirana an'ireo mpianatra eny anivon'ny école normale supérieure dikan'izay dia ny fijerenany concours d'entrée eny amin'ny ENS zany dia andray anjara tanteraka ao anatin'izany fandambinana izany ny ministère ny fanabeazam-pirenena mba hifandray tanteraka amin'ny filany ministère ny fanabeazam-pirenena ary mba tsy hisy ihany koa mpianatra latsaka zany tsy tafiditra ao anatin'ny tontolony asa ny fanabeazana satria zay ny tanjon'izy ireo. Ka efa misy volavolana didim-pitondrana arrêté interministériel izay efa iarahana miasa ankehitriny miaraka amin'ny ministère ny fonction publique, ministère ny finance, ny ministère ny enseignement supérieur ary indrindrandrindra ny ministère ny éducation nationale mba ahafahana zany mametraka drafitra malalaka ary mazava ahafahana mifeha sy manatsara izany recrutement izany. Eto dia isorako aloha ireo mpianatra satria efa miray latabatra amin'ireo ekipa teknika izy ireo maneho ny etaetany amin'izany fandrafetana izany arrêté interministériel izany ary efa any amin'ny salle de conférence n'école normale supérieure izy ireo miaraka amin'ny équipe teknika ny fitondram-panjakana. Tiako mariana eto dia mbola tsy nilaza velively ny ministère ny fanabeazam-pirenena hoe tsy handray intsony anireo mpianatra mivoaka amin'ny ENS satria anisan'ny lahara-pahamehana ny fandraisana mpampianatra manana traikefa nandalo fampiofanana ary manana traikefa ao anatin'izany tontolon'ny fanabeazana izany. Nanambara i Rasolofo René fa famotehana no avy ny firenena ny tsy fandraisana mpampianatra vahoafana ampianatra ny zaza malagasy. Izy izay anisan'ireo voalohany nivoaka tamin'ny fiofanana teo anivon'ny ENS no sady mpanao politika. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorson Hatrany.
manameloka ny fampiasana hery tamin'ireo mpianatry ny ENS izay mitaka ny zony horaisina avy hatrany mpiasam-panjakana aorian'ny fiofanana tanterahany ira Solofo René. Anisan'ireo indray mihira voalohany nivoaka teo anivon'ny ENS no sady mpanao politika mitarika ny tolona fanorenana ifotony. Nanamafy ihany koa ny filozofa Solofo René fa famitehana no avin'ny firenena ny tsy fandraisana mpampianatra voaofana ampianatra ny zaza malagasy. Manameloka tanteraka ny fampiasana herisetra, ny fandratrana, ny fisamborana ankeriny ary tena fomba feno abibiny natao tamin'ireo mpianatra ao anatin'ny ENS teto Ampefiloha. Zay ray aman-dreny dia mahatsapa fa eloka iny fanaovana tsisy fotony ary tena fa nitsakitsahana mihitsy ny zon'ny mpianatra aneo ny alahelony sy ny etaetany. Eto dia manontany ny fitondrana tamin'ny Repoblika faharoa ny fahatelo zay nisindreo ENS rehetra manera Madagasikara hatrany Dego mbola misy anankiray amin'ny sampana teknika ka sady ingénieur izy no mpampianatra izy mivoaka avy eo N7 tamin'ny Repoblika faharoa sy fahatelo mbola 3 volana alohan'ny ivoana dia efa fantatra ny hoe aiza ny toerana andefasana anao satria raisy ny fitondram-panjakana antanana ny fanendrenanao mba hahafahanao manompo ny firenena. Ary tiako tsy haivona eto fa mazava ny antony nananganana ny école normale supérieure dia ny hoe mba hampiakatra ny lenta sy ny ahavo ny faripahaizan'ny malagasy ny zanaky ny malagasy ka olona voaofana ampianatra ny mampianatra fa tsy toy izay mitranga amin'izao fotoan'izao ka niza manana CP na BPC any Fokontany dia raisina ho mpampianatra fram ka na olona nalabaka ary dia olona manana BPC ny manofa anazy satria tsisy lafa mety ho hita. Tsia ialana amin'izay indrindra ny hoe aoka olona voaofana no misana ny setry ny fampianarana. Renay ny alahelindreo mpianatra reo zay ray aman-dreny mpampianatra mpanabe hoe nahoana no any amin'ny sekoly fanofana zandary ohatra na any amin'ny fanofana maramila vo vita ny fotoam-piofanana avy dia voatendry mandray asa fa nahoana kosa reto zanakitsika reto artiko marina eto Antananarivo izy no mianatra na any amin'ny ENS Tuléar na any Dego fa zanaky ny malagasy avy amin'ny faritra rehetra ka noho izany tsy misy mpitandry filamina manana zo na fahefana hamono ny zanaky ny malagasy raha mitaraina ny marary azy izy. Misy obolana ny avaratrany marary tsy mitaraigny very tanika ody zany hoe ny antony voalohany ahafana miantoka ny fiverenan'ny fahasalamana dia ny fahasahina amin'ny teny zao ny marary mba tsy handiso ny fanafody omeny ny dokotera sy mpitsabo ka ho zay tena manameloka tanteraka reny sary mamofady mampiseho ny zanakitsika maratra samborina ohatra misambotra akoho sambotra dokotra avy hatrany dia ohatra ny irehireana ndrela hoe zao ny isan'ny voasambotra tsy atopoko ny kolotsaina malagasy dia mazava tsara ao anatin'ny fifampidinihana sy ny fahaizana miaino no amahana olana. Nambarany Rasolofo René fa tokony ahiainy ny fitarainan'ny zanany fanjakana ary mitady vahaolana maharitra anatsarana ny fitantanana ny fampianarana eto Madagasikara izay tsy mitsaha mitotongana. Nanambara ny ministry ny asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy Gigel Ranampy fa efa manana vahaolana ny fitondram-panjakana manoloana ny fitakiana ataon'ireo inspecteur sy contrôleur de travail. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Efa misy ny vahaolana ny fitondram-panjakana manoloana ny fitakiana ataon'ireo inspecteur sy contrôleur de travail hoy ny ministry ny asa ny asa-panjakana ary lalàna sosialy Gigel Ranampy. Tafiditra ao anatin'ny fitakian'ireo inspecteur sy contrôleur de travail ny fanatsarana ny tombontsoan'izy ireo ao anatin'izany ny tampikarama. Voalaza zareo moa dia hoe mitaky indemnité nanomboka tamin'ny taona 9 na hoe 5 taona lasa. Araka izany dia fantatsika zany fa 5 taona lasa
zany hoe efa nisy fitondram-panjakana zay nanome toky an'izay zavatra zay nefa moa dia nampalahelo fa tsy tanteraka izany zavatra zany ny amin'izao fotoana izao vao heritaona maherina roa taona tsika zay ny teo dia tsy milaza akory hoe satria zavatra napetraky ny fitondrana teo aloha zay nefa tsy nitaterahany dia ho avela amin'izao fa anatiny mitady hevitra amin'izay zavatra zay. Raha tao anatin'ny taona maro tao anatin'ny fahasaranana noho ny tsy fisiany fampitaovana ny fitalevam-paritry ny ministeran'ny asa sy ny asam-panjakana amin'izao fotoana izao dia nahazo fiara tsy mataho-dalana avy amin'ny fitondram-panjakana izy ireo. Vola madiodio ny fitondrana noho ny fidiarany ity fiara ity raha nambarany ministra Gisèle Ranampy. Zany mieritreritra foana ny hanatsarana ny fiasa zany amin'ireny asam-panjakana rehetra ireny. Voalohany indrindran'izany ny fampitaovana ny mpiasa raha tsy ho ampitaovana ny mpiasa amin'ny asa izay ataony na amin'ny lafiny fiarakodia zany na amin'ny lafiny fanoratana sy ny inona moa le ordinateur sy ny karazana izay ilaina mihitsy amin'izao fotoana izao dia tsy dia andeha ny asa. Teto Madagasikara tsy ahivoko ihany fa tany amin'ny taona 7 any angamba raha tamin'ny ministeran'ny asa sy fampananan'asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy no nisy mba hoe fanolorana fiara ho an'ny fitalevam-paritra ohatr'itony. Tonga nitsidika ny fitalevam-paritry ny ministeran'ny asa sy ny asam-panjakana eto Analamanga eny Antsavola ny ministra Gisèle Ranampy. Tontosa omaly tamin'ny alalan'ny visioconférence ny fifanaovan-tsony fanavaozam-piara-miasa eo amin'ny faritra Antsinanana sy ny région Normandie izay nataon'ny governoran'ny faritra Atsiranana sy ny filohan'ny Normandie ary avy hatrany ny andinidiny miaraka amin'ny maresaka Miray. Aritra efa taona ty fiara-miasa ity izay avoazina isaky ny efa taona. Efa tamin'ny taona 2014 no nisiny ny fanaovan-tsony farany dia izao indray vao nitohy noho ny fisian'ny valanaretsina Covid-19 dia natao tamin'ny alalan'ny visioconférence izany raha toa ka tokony tondrosaina tany Normandie araka nambaran'ny gouverneur dia zava-dehibe ho an'ny faritra Antsinanana izao fiara-miasa amin'ny Normandie izao. Fiara-miasa ty izay efa nandritry ny 20 taona latsaka dia ahafahantsika avy ato amin'ny faritra Antsinanana voalohany magnampy ireo tantsahantsika amin'ny resaka fanatsarana ny qualité ny fambolena zany amin'ny ataontsika hoe agriculture bio hatrany amin'ny commercialisation na ny fitadiavan-dalanam-barotra. Zava-dehibe zany satria araka ny nambarako dia sahirana antsika amin'ny fandaniana ny vokatra ato anatiny. Fa ity fiara-miasa amin'ny Normandie ity dia sady manohana antsika amin'ny fanatsarana ny qualité ny vokatra no efa misy fiara-miasa matotra amin'ny fanondranana an'ireo vokatra na amin'ny resaka voankazo zany fruit na amin'ny resaka épice. Zay misy mampiavaka azy ihany koa ity fiara-miasa ity. Ankoatran'izany ny tena zavatra lehibe sady vaovao tiana tsindrina nentin'ity fiara-miasa ty zany dia ny fisokafany ty fiara-miasa ty amin'ny fifandraisan'ny Normandie sy Antsinanana amin'ny fanatsarana fifandraisana amin'ny samby seranatsambo satria ny faritra Normandie dia manana port lehibe ohatran'ny portny Le Havre ohatran'ny portny Rouen izay anatsara ny fifandraisantsika zany amin'ny portny Tamatave ka ankoatran'izay mety fanakalozana rabaotra dia araka ny resaka ny fanaovako tamin'ny président ny Normandie teo zany dia angefatsika tanora azo fifanana makasika ny fitantanana seranatsambo sy ny fikirakirana na exploitation anaboka. Raha vonandray fitantanana ny gouverneur Radavison Richard Théodore dia nameriny indray ny fanatsarana ny fifandraisana teo amin'ny faritra Antsinanana sy Normandie. Anisan'ny ezaka natao tamin'izany ny fambetrahana mpanolontsaina teknika miandraikitra ny fifandraisana amin'ny any ivelany. Fahombiazana ny andro voalohany amin'ny hetsika Téléthon natao anangonam-bola anampiana ny vady aman-janaka Igolobe ampodiana ny vata mangatsiaka nyity mpiandry tsatokazo ny ekipa pirenena fahiny ity.
tonga navitrika namaly ny antsony fikambanan'ireo mpilalao fahiny tao anatin'ny ekipa-pirenena malagasy ireo olona zay nandalo tetsy Analakely androany tamin'ilay tolo-tanana téléthon ampidina ny vata mangatsiaka andrafaly manana Ferdinand Igolbe mpiandro tatokazy ny ekipa-pirenena fahiny na ny club M nandray anjara avokoa na olon-tsotra na orinasa na ankizy na lehibe zay nahafantatra azy. Nanahoana ny fomba filalaony tamin'ny fahita? Tamin'ny reny maître reny izy ny tany. Inona tonga anao hoe andray anjara amin'ilay tolo-tanana? Mahitana matsana dia mahaleko. Fantako fa. Izy io? Gôlany Sotema dia gôlany Clibem taloha. Ahoana ny fahafantaranao azy tamin'ny izy nilalao? Tamin'izy nilalao tamin'izany fotoana izany zay tao amin'ny MMM mpiasa miaraka Thomas mpianatra mpiasa miaraka nanana izy azy ary izy ny anisan'ny mpiandry arato napakatra ny voninahitry Madagasikara tamin'izany fotoana izany tao anatin'ny Clibem. Izy no naka ny baolina teo ambony lohan'ny Elkatip Egyptianina tamin'izany fotoana izany. Inona tonga anao nandray anjara tamin'ilay tolo-tanana? Tiako izy betsaka ny zavatra vitany tamin'ny football malagasy mampalahelo moa zany dia tsy dia hita loatra zany dia maro voninahitra na vavalibabe nahazo tamin'ireny olon'ireny. Kaiky mihitsy fantatra kaiky. Inona ny tena fahatsiarovanao taminy zany? Tamin'izy le tapa Mahamasina dia le plan zabe tamin'ny le sambotra baolina izy dia tona tamin'ny potony lohany. Izany hoe nanao azy ho afany izy zany tamina baolina anazy natotony tao daholo ny hery manontolo nanavotana firenena nanasorotana ny malagasy hoe mahay baolina zany malagasy. Mbola hitohatra amin'ny rahampitsoariva amin'ny 10 ora vao hifarany ity tolo-tanana ity. Marina fa ny 3 desambra teo no nodimandry tany Bordeaux Frantsa i Golbe. Faniriany ny vady amanjana ny ampidinany vata mangatsiaka ny Golbe eto Tanindrazana ary ny andevenana azy andro tsara. Noho ny oety manana tsy ampy nefa dia nahatsiaro manana didy andraikitra ny asefy manana fikambanan'ny mpilalao fahiny manao ty hetsika ity izay ho fanampiana ny vady amanjanany. Misy moa ny vola ho an'ny tsy afaka makeny Analakely. Nijoro vavolombelona ny tantara ny fiarahana tamin'ny Federdinan na Igolbe ireo niarany lalao tamin'ny fahiny isan'izany Abdou sy Désy Monstre izay tonga tetsy Analakely androany nandritry ny hetsika téléthon. Isan'ny tazana tetsy Analakely androany Abdou sy Désy Monstre mpiara-milalao tao anatin'ny club M tamin'ny Ferdinand na Igolbe nandritra ny hetsika téléthon no fanangonam-bola anampiana ny vady amanjana ny Golbe. Mijoro vavolombelona nandritra ny fiarahany tamin'ny Golbe i Abdou sy Désy Monstre. Tena fahatsiarovana tena tiako ngamba tamin'izay contre Bentele Assurance Nigeria ta Nigeria tamin'ny match retour. Nahoana tantara kely ny fandehan'izay lalao zay? Izy tena nanao mihitsy izy tamin'ny etat Nigeria tany. Foto izy mivoaka ivelany mbola taverina amin'ny cadre ihany. Tsisy baolina hoe nitra misy tamin'ny ary amin'ny maha-olombelona azy inona ny toetra mampiavaka azy manokana ny fahafantaranao azy? Izy olona tia namana tsy tia mifamalimalo. Fa izy resaka raha izy tena tia namana mihitsy. Manambitamby namana matoky anao aminazy zay mahagolobe anazy eo matoky anao aminazy na ivelany na agnatin'ny terrain na ivelany amin'ny misovera tsy tiany misy le tabataba fa izy mikalma misy na ny ambony terrain fa mafehany taombala dia matoky zay amin'ny golobe ao mitoky anao ny sasa raha isy reny teto telo soroa ny tany tia efa roso roa dia zany nahafaty bôly roa tany satria Augustin tsy nandeha fa arrêt de jeu plus de 7 minutes dia Golbe naka amin'le dernière corner 0 tomony 0 Golbe dia mitona poto zay vao maty zay na telo soroa anazy fa plus ny arrêt atao
traditionnel isika fa tokony fa zay tsany nezako anazy tena may izy tany tena may ny olo teo fa tsy de hoe tsy hoe tsy mainy zao fa zay mpampianatra la hitanao ny fahaizany taloha na eurobenany mbola gaga anao tsy hoe tsy mahay zao fa hitanao misy manentany fonao fangalany boly reny tena may tsy hoe tsy mainy zao za matoky fa nolo reto aby hoe tena manana valeur zay tsy hainao refesiny maniry izy mirahalahy reto mba nijeren'ny fanjakana manokany ireo mpilalao fahiny zay nahavita be tamin'ny firenena misy hoy izy ireo re matimaty fotsiny eny ambany ravikazo any tsy misy mahafantatra akory ny velona indray dia mitsopozipozy zara raha mahita ny arapaka isan'andro tsy ho isan'ny kandida ho fidina ho filohan'ny CAF amin'ny 12 martsa 2024 avy zao Iamady filohan'ny CAF Amperinasa araky ny tapaky ny voamera misahana ny fifidianana eo anivon'ny CAF na commission de gouvernance nandritra ny fivoriana izay nataon'izy ireo tany Le Caire ny 5 sy ny 9 janoary 2024 lasa teo. Tsy ho isan'ny kandida afaka ho fidiana filohan'ny CAF Iamady filoham-perinasa marina fa noho ny raharaha mbola anenjehan'ny FIFA azy ka nampiatana azy mandritra ny 5 taona no nitarika izao tsy fahafahany milatsaka izao. Nisy anefa ny fampiakarana ny raharaha teny anivon'ny tasy nataon'ny Iamady izay mbola tsy nisy valiny hatreto izay nitapaky ny voamera misahana ny fifidianana eo anivon'ny CAF na ny commission de gouvernance ny 5 sy ny 9 janoary teo tany Le Caire Égypte. Kandida roa ihany no neken'ny ity rafitra ity. Ilay Sénégalais Augustin Emmanuel Senghor sy ilay Ivoiriana Jacques Bernard Daniel Anouma ihany aloha hatreto nefa afaka milatsaka. Ankoatr'izay dia mbola isy ny fandiniana ny torataratasy ny kandida avy any Mauritanie Ahmed Yahya sy ilay Afrikanina Tatsimo Patrice Motsepe ny 20 janoary ho avy izao. Ho an'ny komity mpanantanteraka kosa dia kandida 12 tamin'ireo 12 nametraka ny fangatahana no noraisiny ny voamera ka anisan'ny nahazo fanekena ilatsaka ny teratany malagasy iray efa mpikambana tao amin'ny FMF teo aloha Patricia Radjerson marina fa ny 12 marsa 2024 zao no tanterahana ny Maroka ny fifidianana izay ho filohan'ny CAF. Mbola ao anatin'ny fotoana firarian-tsoa isika izao volana janoary izao ary izay indrindra no entiko manao velomanao no anolorana mpitiavana antsika ity hira anankiray ity izay hiran'ny Grégoire mitondra ny lohateny hoe je te souhaite une bonne année avy amin'ny ekipan'ny Ma TV iray manontolo veloma mandrapiresaka amin'ny manaraka indray.